Olha nem rabo tu colasse tu me covavi tu engasou tu não atende fa para lá embavou então foi da live da TV Plus mas agora manas não é que o narakizan se acha me fará me rabo enquanto gracia André se tu ver me rabo no rumo me manan me rabo esquerda tu colchão em cu mas naraka nem fa para lá embavou e tu me fai da live da TV Plus mas agora se acha amnizo alnizo ni tapany voalohany amin'ny lohateny mbaovao avy hatrany ary siamampitaraina ireo olona anjatony mitrandraka volamena ao amin'ny fokontany sy ambalarano kely ao anatin'ny kommunina oevatanana distrika maevatanana ny fanesorana azy ireo amin'ny taniny amin'izao fotoana izao ka manana taratasy ara-dalàna ny tompony tany ary miasa amin'ny aponina amin'ny finandrana volamena ao amin'ny fokontany sy ambalarano kely raha ny fanazavana ny fito amby folo septambra ho avy izao no ivoaka ny didim-pitsarana mikasika ny mpanao gazety mikalisy kamindy mahazo mpanao gazety avy any toamasina mbola nanamafy ny mpisolo vava aza nandritra ny fitom-pitsarana androany fa fanentanana ny olona andray andraikitra no nataony tamin'ny alalany fanio-kevitra navoaka ny tampiziny ao amin'ny tambazotra sosialy fa tsy fanohitonana firaminam-bahoaka araka ny vesatra any anjena azy zao kosika dia hitramin'ny tapany faharoa amin'ireo lohateny vaovao betsaka ny olona efa tsy mpianatra ny akatso no mibody ny tranony mpianatra ny akatso raha nambaran'ny mpianatra misy amin'izy ireo no efa mpiasa mpanjakana ary tsy mety miala amin'ny tranony mpianatra raha ny fitarainan'izy ireo tonga marobe nandritra ny lanonana fanolorana samboadin'ireo sombavambahoaka tao amin'ny faritanyny toamasina ny farany herinandro teo ny sombavambahoaka sy minisitra avy amin'ny faritanyny fianaratsoa ny filoalevitry ny antenimeran-doholona misana ny faritany atsimo nicolas rabe mananjara no mitarika azy ireo nandritra ny lanonana araka natsika tao anatin'ny lohateny mbaovao tapany voaloha dia mampitaraina ireo olona anjato no mitrandraka volamena ao amin'ny fokontany ambalarano kely anatin'ny kommunina maivatanàna distrikany maivatanàna ny fanesorana azy ireo amin'ny taniny amin'izao fotoana izao manana taratasy ara-dalàna ny tompony tany ary miara-miasa amin'ny mponina amin'ny fitrandrahana volamena ao amin'ny fokontany sy ambalarano kely misy anefa ny teratany vahiny milaza ho tompony tany amin'izao fotoana izao ka manala ireo mponina amin'ny tany sy ny toerana misy ny fitrandrahana manao antso ny jeren'ireo tompony andraikitra isatsokajiny ity fakanatany tsy ara-dalàna ao maivatanàna ity ireo mponina araka ny fitarainan'izy ireo zay tateriny mamitiana andremolaolona roa volana izao no efa nitrandraka volamena teto amin'ny fokontany ambalarano kely anatin'ny distrikany maivatanàna ireo mponina lasa asa fivelomana ho andreo mponina izany araka ny fifanarana natao tamin'ny tompony tany olona anjatony no mahazo asa amin'ny alalan'ny fitrandrahana amin'izao fotoana izao hoesorina eto amin'ny tany ireo mponina sy ireo manao asa volamena misy mantsy ny teratany vahiny milaza fa tompony tany hatramin'ny tena tompony tany esorina hiala ihany koa ny tany de taniko marina misoatra amiko marina taniko fahatra mangabe marilahy aty ndrefany a am'izao zany de lazainy fa azy ny tany ka za hatre de tsy mpanaiky an'zany na hoaiza na hoaiza zay fa de de vonina hiasa amy tany ty foana zay atrety za koa atrety aisana namandra olo reo avoaroka amin'ny tany hoe tsarakany tany fandreo de raha tany malagasy moa nety mahaevatanàna ny tompony tany ara-dalàna avokoa ny antota taratasiny ary vao maro ny fokontany izy zany ti ny tany fanalomana teny tany augustin ka am'izao nefa n'izay de voaroky tamitsy tany ty atram'izay atram'izay zay a tsisy fidiram-bola raha tsy niasa volamena raha isanty roa santy a atao mahavita anay zay na ampy na tsy ampy ny sakafo hohanina ka am'izao zay a mitangory nanidika antso fasika be ty raha tazanareo za fasika zao de ngamba mahagaga anareo tanan'olona ny nahavita an'izao motera ampiasainay atao motera kelin'olona reny nofainay satria tsy manam-bola zahay dofaina indrindra fa nysolika miasa am'zany a volanay daholo izaranan'le vola kely avinay ao anatin'ny lavaka by io anefa am'izao fotoan'izao zay kotsany hiala amitsy tany ty nefany mitany hatram'izay hatram'izay nahazazanay fa teto ny tany nalovanay a ka fotseto ny volonay a anay ny tany very fitadiavany ireo mpona malohany izao zava-misy izao araka ny fitarainan'izy ireo manao antso sy ijerena akaiky ity olana ao ambalarano kely anatin'ny kommunina maivatanàna ity
Iropon. Nefa izay vehivavy dia anisan'ny asa atao anatin'ity asa ity. Nefa ankehitriny dia voaroka izahay a, zaza tsy tafiditra mianatra. Olonanjato maro ahitana zaza amam-behivavy no miasa volamena eto Ambalarankely, distrikan'ny Maivatanana. Fany fitombin'ny folo septambra ho avy izao no hivoaka ny didim-pitsarana mikasika ny mpanao gazety. Mikaela Isaka misy ny mahazo mpanao gazety avy any Toamasina. Mbola manamafy ny mpisolo vava azy nandritra ny fitaom-pitsarana androany. Fa fanentanana ny olona indray andraikitra no nataony tamin'ny alalan'ny fanehokevitra navoakany tamin'ny pejiny ao amin'ny tambazotra sosialy fa tsy fanohitohinana filaminam-bahoaka araka ny vesatra anenjehana azy. Maro hiatrany ny mpisolo vava azy ny fanapaha-kevitra no raisiny ny fanjakana taorian'ny fanairana nataony tahaka ny fanomezana lalana ny sambo mpitsabo merci chips anohy ny asa fitsaboana any Toamasina. Mampitina andry amin'olona omegarana evijaona fanohitohinana filaminam-bahoaka tamin'ny alalana fanehokevitra amin'ny tambazotra sosialy novesatra nenjehana Mikaela Isaka dia mahazo. Antony fanenjehana io ny fanaovana fanamariana tamin'ny farany fanehokevitra nataony tamin'ny alalana hoe mifoaza Toamasina. Raha vadika amin'ny teny tsotra nefa dia fanairana indray andraikitra no hevitra finosy ny fanehokevitra io. Avy hatrany dia misy ireo fanapa-kevitra andraisan'ny fanjakana mifandraika amin'ireo fanehokevitra navoaka ny tipanao gazety ity hoy ny mpisolo vava azy. Raha hoe mifoaza nge tsisy korotana tsisy nininy. Raha ohatra ataoko amin'ny teny frantsay fotsiny hoe Toamasina reveille-toi na hoe get up stand up ohatra Toamasina ohatra ny iran'ny Bob Marley ireny dia eloka ve zay sa tsy eloka? Entina fanontaniana apetraka fotsiny zay ho any an-tsain'ny mpanara-baovao tsirairay a. Fa raha hoe mifoaza zany a feza teny malagasy ary teny malagasy madio a entina anentana na olona citoyen modèle andray andraikitra fotsiny anatsarana ny toe-piaina sy ny rehetrarehetra ary mandeha ihany koa mpitondra fanjakana ilay hoe mifoaza hoe afanenterany hoe ahoanitsika zao raha malala ny fa manao ny ezaka ataony ny fitondram-panjakana tsy hoditsihity zay zavatra hoe fa manentana hoe ianao ezaka bebe kokoa. Androany noho ny akatra fitsarana ny raharaha mbola manamafy ny fitorianany tipanao gazety ity eo anivon'ny zandarimariam-pirenena nandritra ny fitsarana androany. Miandrandra fitsarana tsy mitalinila kosa ny mpisolo vava amin'ny didim-pitsarana avoaka ny herinandro avy izao. Miandry mpitoninitsika mahatokony fitsarantsika mahatokony fahendriny fitsarantsika hoe amoaka didy a hoe mifanaraka amin'ny etaetanay moa mazava ho azy raha ny fanirianay zany moa dia ho afaka andriamatiko amin'izy satria izay tsy mahita sarotra firy amin'ilay izy a ary narahantsika taony dia ba fa mahatokony fitsarana zay dia miandry zanytsika amin'ny 17 ny didy mivoaka 17 septambra. Mpanao gazety avy any Toamasina moa i Mikaela Isaka dia mahazo no sady mpampaneno lakolosy hoy hatrany mpisolo vava azy. Betsaka ny olona efa tsy mpianatra eny Ankatso no mibody ny tranony mpianatra eny Ankatso rany nambarany mpianatra androany. Misy amin'izy ireo no efa mpiasam-panjakana ary tsy mety miala amin'ny atranony mpianatra raha ny fitarainan'ny mpianatra milaza ho manana mpiaro sy mahitahita ireo olona mipetraka amin'ny tranony mpianatra ary sarotra amin'ny mpianatra ny mitory azy ireo ka tsy maintsy andraisana fepetra ny fanesorana ireo rehetra efa tsy mpianatra intsony nefa mbola mipetraka amin'ny tranony mpianatra eny Ankatso ny ministry ny fitaterana nandritra ny fionana tamin'ireo mpianatra avy amin'ny anjerimanontolo hisy ny fiaraha-miasa amin'ny ministera tompony andraikitra ahafahana manao fanadina mahakasika izy. Antony iray mahatonga ny tsy fahampiany ny tranony mpianatra ho an'ireo mpianatry ny oniversite ny fibodoan'ny mpianatra teo aloha izay efa miasa amin'ny fanjakana ary tsy mety miala amin'ny trano intsony toy ny mitranga amin'ny blok raiky amin'ny 50 ao Ankatso hoy ny mpianatra iray izay safidy tsy iseho tavy noho ny fiarovany ny tenany. Efa samy mpiasa mpanjakana izy mivady izay miasa eo anivon'ny fantanantany sy mpiasan'ny fitsarana. Efa nisy ny fitarainana betsaka nataony ny fikambana ny mpianatra teny anivon'ny Croix saingy tsy nahazo valin'ny mahafapo ireo mpianatra. Laza ho manana mpiaro avy any ambonimbony any izy mivady ireto ary tsy azo esorona amin'ny trano araka ny fitantarany mpianatra hatrany. Nambarany minisitry ny fitaterana Valeria Ramonjavelo fa efa betsaka ny tranga tahaka izao ary betsaka ny mpiasam-panjakana ny bodo ny trano ny mpianatra. Toy izany no nitranga fonizin'ny tantana vonjimaika ny ministera ny fanatanjahantena. Tao amin'ny ANS na ny Académie Nationale des Sports tao Ampefiloha no nisy tranga fibodoana trano ny mpianatra ary nisorona vetrany io olona nibodony trano ny mpianatra io. Tsy maintsisy ny fepetra raisiny manoloana izany tranga eny Ankatso izany ary isy ny fiaraha-miasa amin'ny ministera tompony andraikitra amin'ny fanesorana ireo olona tsy mpianatra intsony hoy hatrany ny ministra Valeria Ramonjavelo. Isaka blok 51 izay any Ankatso izay tokony
faritra tsy motsinanana fa zoko azy raha hoe tokony anaovana io dia misy olona hoe donc toerana eo tsy tokony hoe eo mizavatra tantara kely no teneniko anareo fa tsy eo DG DG Jean-Claude DG ny ANS Académie Nationale de Sport teo izy teo dia lahany izay misy niboka teo hoe tsy mety niala satria hoe mahitahita satria hoe mieritreritra hoe tokony eo alors que hoe olona mpianatra tokony voofana amin'ny hoe resaka sport zany tokony hipetraka eo dia hoy aho hoe raha ohatra ka hoe satria tsika nametraka tanytan-dalàna sika dia ameo anahy daholo ilay lista dia roasina lahateo zareo dia nataoko zao fomba rehetrarehetra amin'ny ministra sport anahy nandritra ny volana vitsivitsy dia nataoko nazavaiko koa an'ilay olona hoe tsy tokony hipetraka eo anareo satria misy zaza zanaky malagasy avy lavaly nosy tokony hoe ampianatra sody nianatra eo a dia ireo tokony hazo an'io dia teo dia misy nanagneso misy hoe nanao pression takzao dia nampanatsokona evy dia efa zakaiko i Jean-Claude hoe toanako tanteraka anao a tena hoe zao ny arifaninao dia atanterao fosiny dia nagneso ny tompona andraikitra rehetrarehetra dia ny afarana dia madiodio izao dia olona hisitraka tokony hipetraka eo arak'izay koa dia afaka hoe anaovako ino tsy fiaraha-miasa sy fanazavana miaraka tompona andraikitra eo anivon'ny eoanivon'ny université fa indrindraindrindra amin'ny fampianarana ambony hoe akory ny olona hoe tokony ho eo any fa tsy olo efa miaperinasa olo efa manana toerana zay misy azy zany amin'ny maray aman-dreny azy dia mihaino sy mandray fepetra mikasika ny fitaraina mpianatra izy ary mitady ny vahaolana mifandraika amin'izany hoy ny ministra fitaterana Valerie Ramonjavelo. Tontolo politika tonga marobe nandritra ny lanonana fanolorana ny samboadin'ireo solombavahoaka atao amin'ny faritany Toamasina ny faran'ny herinandro teo ny solombavahoaka sy ny ministra avy amin'ny faritany Fianarantsoa. Ny filoha-lefitry ny antenimierandoholona misana ny faritany Atsimo Nicolas Rabemananjahatra no nitarika azy ireo nandritra ny lanonana ny faritany Fianarantsoa no betsaka indrindra tamin'ireo delegasiona nanotrona ny lanonana tao Toamasina fanehoana firaisankina avokoa ny fanotronana ny namana hoy ireo solombavam-bahoaka sy mpikambana ao amin'ny governemanta Azorabarjona. Miisa 20 ireo solombavam-bahoaka ao amin'ny faritany Toamasina izay nosalorana samboady ny alady lasa teo mpikambana amin'ny governemanta miisa 3 no tonga nanatrika ity lanonana ity ny ministry ny asa vaventy Avidisona Theodore izay zanaky ny faritra atsinanana tonga ihany koa ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina Mara Volamiranty Dona sy ny ministry ny mponina Razafinjato Aurelie izay izy ireo samy zanaky ny faritanyny Fianarantsoa nanotrona ny lanonana solombavam-bahoaka betsaka avy amin'ny faritanyny Fianarantsoa no nanotrona ny lanonana tao Toamasina isan'izany ny solombavam-bahoaka ny manakara mianada Jol Samamniriny sy Nadine Randrenasolo izay kesora faharoa eo anivon'ny antenimierampirenena ny solombavam-bahoaka ny Vangaindrano Randrenasolo Todisoa Ideal sy ny vadiny ny solombavam-bahoaka ny Farafangana Rab Savatsara Ainarmang ny solombavam-bahoaka ny Mananjary Randriarson Maurice ny solombavam-bahoaka ny Vohibe Clarisse Manjary ny solombavam-bahoaka Nambositra sady filoha-lefitry ny antenimierampirenena avy amin'ny faritanyny Fianarantsoa Fomendraza Aingonambinina ny filoha-lefitry ny antenimierandolona misana ny faritany Atsimo Nicolas Rabemananjara no nitarika ireo delegasiona avy amin'ny faritanyny Fianarantsoa ireto nandritra ity lanonana tao Toamasina ity isan'ny notolorana samboady ny solombavam-bahoaka ny Mahanoro Manasoa Donatang izay ho atolotra ny vahoaka ny Mahanoro amin'ny 20 septambra 2024 ho avy izao. Eo amin'izay sehatra politika izay hatrany sy atonga ny fotoana zoromamba isarana ka andeha amin'ny anarany tsy miankina ny ben'ny tanàna ny kommunea Ivato Penjy Randrianarisoa raha nambarany androany sy atsy izao noho ny alatimma fa ny timma no nanary a tsy mety amin'io antoko io izy ny fisafosafoko amin'ny rehetra sy ny fiarahako miasa amin'ny fitondram-panjakana amin'ny lafi ny mpahafantosoana ka izay no na ny lianara ny fanazavana no entiny hatrany sy ambikana andrenivolazary fitrakoto manala no mitatitra ny andindinyizay
Mandeha amin'ny anaran'ny tenako manokana zany aho na indépendant amin'ny fifidianana izay ho ben'ny tanàna ny commune Ivato. Ny antony dia tsy dia nety tamin'ny fomba fijery ny antoko izay nisy ahy teo aloha ny fomba fiasako tato anatin'ity commune ity izay nisokatra tamin'ny hery velona rehetra, indrindra indrindra moa ny mandray ireny mpitondra fanjakana izay tonga sy manao fotodrafitrasa ato anatin'ny kômina ireto ka nahazahoako fanakianana betsaka ary azoko antoka fa izay no natonga n'ilay olona iray tena nanakana mafy mihitsy izay ato amin'ity distrikana Ambohidratrimo ity olom-boafidy ato izy io solombavam-bahoaka nanakana mafy ny tsy akandida ho atolotry ny antoko tiako Madagasikara ny tenako. Tsy mampaninina izany fa ny asa vita ny fampitsarana araka ny fomba fiteny izay tsy manana olana amin'ny antoko io fa dia aleoko misafidy ny andeha amin'ny anaran'ny tenako manokana amin'izao fotoana izao. Ny tsetratsetra tsy haritra kely fotsiny dia ny hoe raha lasa ny antoko io ve ny kômina Antananarivo renivohitra anidy varavarana amin'ny hery velona rehetra sy amin'ny mpitondra fanjakana ve anjara ny meritreritra fa ny zava-misy aloha dia tsy manana olana velively amin'ny antoko tiako Madagasikara ny tenako satria io no nysalorako nandritra ny valo taona na be ny tanàna fa mitindray mitoraka ity izany dia mandeha amin'ny anaran'ny tsy miantona. Anoizantsika ny fampalalam-baovao kosa ireo vaovao niteraka resabe hita ao anaty tambazotra serasera Facebook. Ny PSTV Plus Madagasikara ofisialy mampafantatra misaotra ny Cinépax samarain'ny mpifaninana kopi kole. Ny pejy mipentsirandrehanarosoa mampafantatra izay mahasoa ataon'Andriamanitra tsy izao no ny ala timy fa ny timy manonanary ahy. Tonga ny fotoana tsotsoromambisarana ka andeha amin'ny anarany tsy miankina aho. Misaotra ny timy maniara-ny asa tamiko nandritra izay valo taona izay na be ny tanàna izay. Amin'ny zoma no metraka ny atotantaratasy firotsahako fidiana ho ben'ny tanàna eto Ivato indray. Mankasitraka ny mponina nametraka ny fitokisanay hatramin'izay ka hatramin'izao. Toy izy ny asantsika Penjy a, io no ambaran'ny olona tahian'i Jesoa hatrany sika rehetra. Ny pejy gendarmerie feno arivo sy gendarmeria mpitatafika mampafantatra filazana fikaroana anohon'ny alatra vola enina tapitrisariary firavaka volamena entana isan-karazany anarana volon'ny aina robina toerana anisan'ny farany ampitatafika Antananarivo atsimondrano toerana nyeviny Fianarantsoa. Iangaviany izay mahita azy ampandreny gendarmeria mpitatafika 03414-019-91. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra tafakatra iray $5.3 milliards ny arenan'i Selena Gomez araka ny fanadihadinin'ny Bloomberg isan'ny miliardera izy ankehitriny sady mpanakanto moa izy no mpilalao sarimihetsika malaza. Ny pejy tia tanindrazana mampafantatra izany mivoaka avy amin'ny dalina tsetsina sady manamaimbo sy mandoto tanàna no manimba arabe sao dia mba tokony jerena ihany tondro tompona andraikitra isan-tsokajiny a. Ny pejy meteo Madagasikara mampafantatra vinavinai ny fanaraka na hanatombony tokony izy ny tahan'ny rotsakorana any amin'ny faritra Dianasa va ny ilany avaratry ny faritra Sofia sy Ambatosoa ho an'ny telo volana ho avy septambra oktobra novambra. Fanaraka na iena noho ny tokony izy kosa any amin'ny faritra Analanjorofo Boeny Betsiboka loatra Mangoro Analamanga Itasy Vakinakaratra Bongolava Atsinanana Vatovavy Fito Vonany Atsimo Atsinanana ny ilana Atsinanany faritra Moromanisy Matsiatra Ambony. Afana noho ny tokony izy kosa ny maripana amin'ny faritra Dianasa va ny ilany avaratry ny faritra Sofia ny faritra Boeny Melaky ny ilana andrefa ny faritra Betsiboka nitendriny avaratry ny faritra Bongolava sy Menabera toka hifanaraka na hiakatra noho ny tokony izy ny faritra sisa. Rarakidina mpinina akadin-dramamy maro tsipoy misa 17 izy ireo ny voasambotra naseho vahoaka omaly no tanàna mponja vonjimaika avokoa izy rehetra ny 15 lany tanàna Intsefa ny iray izay vehivavy kosa ho atamin'ny mora mitoetra ny kosa ny fikaroana sy fisamboran'ireo mbola miriary. Ny PTCIHN Antananarivo mampafantatra andian'izy olona mikasa makifasana no voasambotra ny 8 septambra 2024 arivo ateo atao Andraingory Lohomy Sera Mantasoa Manjakandrimy
Fasanandrina no nokasaina izy ireo vakiny. Ny pejy ministeran'ny serasera sy kolontsaina mampafantatra fo diamantry misaona indray ny tontolon'ny mozika eto Madagasikara tamin'ny alahelo lehibe no narenesan'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina ny fo diamantry ny Rasoly Mahatratra ny hery velona fanaiky tao amin'ny tarika solmiral tendry gitara beso ny kuizana mpamorona mpandrindra ary mpikambana feno amin'ny omda ny taona 2024 izy no toloran'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina ny maroboninahitra commandeur de l'ordre des arts Les lettres de la culture. Ils ont mis en septembre et fait pour le soir. Ils ont fait un temps pour le faire. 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 Ils ont fait un temps Sehatra ny fanabiazana kosa indray misy fiatraikany amin'ny sehatra ny fanabiazana eto Madagasikara ny fivavahana ny toetr'andro raha ny nambarany mpandrindra nasionaly ny ekonomia mpitsanisan'ny aladinika nandritra ny fikaonandom-pirenena no tanterana androany ny fanabiazana miatrika ny fivavahan'ny toetr'andro tafiditra ao anatiny fankalazana ny fahafolotoana ny ekonomia mpitahitsy ny fikaonandom-pirenena izay natao androany anisan'ireo mpiara-monatoka notoloran'ny ekonomia mpitsa maripakasitrahana ny TV Plus Madagasikara mikany Rembolilaza ary fitra Metraky mivantana amin'ny fanabiazana ny fiovavan'ny toetr'andro eto Madagasikara. Anisan'izany manjony any amin'ny faritra atsimo izay tsy afa-mianatra ny ankizy noho ny haintany. Io fiatraikan'ny fiovavan'ny toetr'andro amin'ny lafin'ny fanabiazana io no anisan'ny nampidirana ao anatin'ny ladiniky ny fikaonandom-pirenena. Mikasika ny fanabiazana. Mandray anjara ao anatin'ity fikaonandom-pirenena ity ny sehatra rehetra voankasika ny fanabiazana. Manomboka any amin'ny ministera ka hatrany amin'ireo sehatra rehetra voankasika. Manotsona ihany koa ireo mpiara-miombonantoka avy any ivelany. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fahafolotoana ny ekonomia mpitahitsy fikaonandom ity. Raha ny zava-misy a, anisan'ny firenena iray manankarena ny ara-tsoratra na eo amin'ny fitsipika na eo amin'ny fiarovan'i Madagasikara. Fa raha eo amin'ny fampiarana dia atao hoe mbola misy lesoka lavitra be satria raha tsy teny fotsiny aho hoe tsy mbola afaka dia mianatra tanteraka eto amintsika ny fanajana ireo dekre na loi izay efa voasoratra na ny neketsika manoloana ny resa-pirenena ho an'izany fanabiazana mampiady izany. Eo aloha ny eo amin'ny lafi no ety manana tsy afaka manome tsiny isika satria tsy Madagasikara rery akory tsy manana no ety manana manatanteraka araka ny tokony izy ny fanabiazana mampiady fa ny misy kosa nefa dia efa misy ezaka lehibe izany hoe efa misy ny ezaka atao a eo amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fanofanana ho an'ny mpampianatra afaka miampianatra ireo olona manana tsy fahatomombanana izany. Misy ny fanolorana ny maripakasitrana ho an'ireo mpiara-miombonantoka amin'ny ekonomia mpitao anatin'ny sehatry ny fanabiazana. Anisan'ny notolorana maripakasitrana ny TV Plus Madagasikara. Izy ny fehikevitra hivoaka avy amin'izao fikaonandom-pirenena izao. Fambolijanona ao anatin'izay sehatra ny fanabiazana izay hatrany isika dia mbola mizanona ho fady amin'ny fiarahamonina malagasy ny fanabiazana ara-pananahana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka mbola manano sarotra ny tanora nefa ny mahazo fahalalana momba ny fahasalamana ara-pananahana sy ny fahasalamana ny fananahana indrindra ho an'ireo tanora mipetraka any ambanivohitra sy ireo tsy manana fahefana hianatra an-tsekoly. Ny tsy fahafantarana mahakasika ny fanabeazana ara-pananahana nefa dia mampitombo ny fisian'ny vohoka lo loatra sy ny aretina azo avy amin'ny firaisana ara-nofo olana isany manakana ny fampandrosoana ny firenena izany ho fisoroana sy ady amin'ny vohoka lo loatra sy ny aretina azo avy amin'ny firaisana ara-nofo dia efa manana fikamanana maro mampianatra sy manabe ireo tanora mahakasika ny fitaizana ny vatana ny fahasalamana ara-pananahana ny eto Madagasikara amin'izao fotoana izany. Zao sandatra latonirinaina eo amin'ny sarin'ny Eric Ranefson. Tanora ny ankabetsahan'ny mpony eto Madagasikara. 8 taona ny antsasa mahery amin'ny mponina malagasy dia tanora avokoa raha toa ka tombanana ho 30-50 tapitrisa anisan'ny malagasy ny taona 2020. 10% ny ankizy vavy ary 20-50% ny ankizy lahy mandina 50 hatramin'ny 40 taona. Efa mirona amin'ny fanaovana firaisana ara-nofo avokoa nanomboka ny 50 taonany
jany antodanisana voaka ny UNFPA. Andraikitra iray lehibe tokony antsoroany iray aman-dreny ny fanabeazana ara-panananan'ny zanany. Mbola mijanona ho resaka fady anefa izany eo amin'ny fiarahamonina malagasy. Mbola manany sarotra ny tanora ny mahazo fahalalana momba ny fahasalamana ara-pananana sy ny fahasalamana ny fananahana. Vokany tsy mahafantatra ny tokony ho ataon'ireo tanora ka mahatonga ny fisian'ny voka alo loatra sy ny aretina azo avy amin'ny firaisana ranofo raha ny fanazavana. Ny fanabeazana ara-pananana feno hiafahan'ny tanora mahazo fahalalana mahakasika ny vatany ka ahafahany mandanjalanja ny zavatra ataony ary ihany koa aizany manavaka ny mety sy ny tsy mety hoy ny fanovo-kevitry ity tanora ampikambana ao anatin'ny fikambanana miompana amin'ny fanabeazana ara-pananana iray. Tokony ho amafisina ny fanabeazana ara-pananana eto Madagasikara, indrindra ho an'ny vahoaka monina ny ambanivohitra sy ireo tanora tsy nandalo fianarana ho aly amin'ny voka tsy niriana sy ny aretina azo avy amin'ny firaisana ranofo raha ny fanazavana hatrany. Raintsika ary zao ireo vaovao tapatapany. Enina faingo enina isanjato ny ampony eto Madagasikara dia tsy anasa ny taona 2020 ary ny 70 isanjato izany dia tanora 500 ka hatramin'ny 30 taona. Izany mahatonga ny tsy fananana asan'ny tanora ny tsy fampiny enti manana iray aman-dreny any ka na te hanohy fianarana eny amin'ny ambaratonga ambony ireo tanora mpianatra dia voatery mijanona. Rehefa tsy anasa nefa dia lasa mirona ny fidorona sy fidonanam-poana ireo tanora tokony ho avyny firenena. Misy noho izany fandraisana an-tanana ireo tanora avy amin'ny fianakaviana sahirana avy ao Antananarivo avaradrano. Nomenina fiofanararakasa ireo tanora ho fanatratrarana ny tanjona ankapobeny mba ho maro anisa ireo tanora ampandrosy ny firenena. Maro koa ny atao hoe aretina mahazo ny fiarahamonina amin'izao ankehitriny izao ary tsika tanora antsika hoe mirona mankany amin'izay tratran'izay aretina izay moa izany. Ao ny fidorohana zava-mahadomela, ao ny fidonanam-poana, ao ny miboriaka amin'ny zavatra hafa mihitsy izany dia mba hiarovana izay mba tsy hitatra izay atao hoe aretina mahazo fiarahamonina izay dia izay anisany. Fa eo ihany koa ny fanatratrarantsika amin'ny tanjona ankapobeny mihitsy atao firenena hoe mba ho maro ny tanora izay ampandroso an'ity firenena ity rehefa kelikely eo a ho maro ny tanora izay afaka amin'izany hoe fisoroana ny zava-mahadomela sy ny sisa izany izany. Raha ny tetiandro navoaka ny CENI na ny bromaleotena mahakasika ny fividianana dia ho tanterahana ny 15 desambra izao ny fividianana ben'ny tanàna eto Madagasikara izay efa nankatoavina tao anatin'ny filakevitry ny ministra. Ny 15 septambra kosa no tapitra ny daty fandraisana ireo taratasy firotsahana hovidiana amin'izany fividianana izany. Anisan'ny fividianana ifotony izay manakaiky ny vahoaka ny fividianana ben'ny tanàna. Olana nefa ny eo amin'ny hetra izay takiana amenona ny antota taratasy ho fenoana amin'ny firotsahako hovidiana. Mety ho sakana amin'ny firotsahana ho kandida ho ben'ny tanàna ho ny solombavam-bahoakan'i Madagasikara raha Gerson Antoine voafidy tao arivon'ny mambo ity tranga iray ity. Betsaka loatra ireo hetra takiana amin'ireo porotsaka hovidiana amin'ny distrika sasany eto Madagasikara indrindra ny any ambanivohitra raha ny fanazavana ka tokony isy ny fijereny tompona andraikitra izany. Ankoatra ny nationalité dia misy dossier anankiray hoe ara-dalàna manoloana ny fandoavaketra ny olona iray vao afaka milatsaka. Tianiny ataontsika hoe loi de finance initiale izay narahan'ny CDI na ilay code des impôts iny dia efa nametraka mazava fa 5000 sy iray alina nihetra alohan'ny tantsaha mpamboly sy mpiompy anankiray. Ny zava-misy nefa ny amin'izao fotoana izao dia inona ny zavatra mitranga hoy isika lasa tsy mitovy io hetra alaina io ho an'ny distrika maro samihafa. Raha resaka ny distrika ny Betafy isika izao dia 3000 sy 8000 ny alain'izy ireo. Raha resaka ny distrika Analivomamo sy Ankazobe isika izao dia tena 5000 sy iray alina izay voasoratra ao anatin'ny CDI ny alain'izy ireo. Ny distrika Manjakandriana kosa dia 5000 alina sy iray hetsy no alain'izy ireo raha 5000 sy iray alina ny voasoratra ao. Ny ambodra timo dimy alina na lain-dareo raha 5000 sy iray alina ny voasoratra ao. Tiako resahana izany maro be ireo distrika tsy mitovy daholy ny zavatra alaina. Ny olana amin'izy io tena lasa sakana ary vato misakana be dia be mihitsy ilay izy satria maro ireo kandida no mitaraina tena tsy vitanay ity ka tena mila jerena akaiky ho iaho mitsika tompona andraikitra nomena andraikitra mila mamerina tamberina andraikitra amin'ny olona name andraikitra antsika isika.
makasika ilay raha fitakiana ireo mpiasan'ny IFVM ny mba hanesorina ny dafy ao amin'ity ivotoerana famongorana valala eto Madagasikara ity dia mety hametraka fitoriana amin'ireo mitsabaka anatiny amin'ny raharaha ity ireo mpiasa rehetra. Tsy vita ny mitsabaka anatiny raharaha IFVM izay tsy mikasikazy akory ireo olona fa mbola manely vaovao tsy marina eny amin'ny tambazotra serasera ihany koa. Hametraka fitoriana araka izany ireto mpiasa raha ny fanambarana omaly. Tsapa zao fa manely tsaho any amin'ny tambazotra serasera Facebook sady manakarama olona mpanao politika na ataoko hoe mpikaramanady Andriamatoa Ilolo. Tsisy resaka DG eto na DT fa ny fialany no mahatonga ny mpiasa hiala na hitokona ary tsy episeriny ato ka misy vola azo ahodikodina fa misy procédure de gestion io hahafahana mamoaka zany vola zany ka manoloana izany de mety hitory ny mpiasa an'ireo olona namoaka an'io ary fanalambaraka ny centre zany satria manao divulgation na information sensible ato amin'ny centre io olona io. De magnaraka an'izay a raha tsy miala io de hitohy ny tolona ary hihamafy manerana ny nosy. Raha tsy aivina dia nanao fanambarana mitaky ny hanesorana ilay DAF IFVM ireto mpiasa ao amin'ity ivotoerana ity ny alatsinainy 6 septambra 2020 teo. Mitoetra antsika ato anatin'ny fampahalalam-baovao somary afapana ny andro amin'ny afovoantany ato anatin'ny telo andro. Isovidinina misongadina kosa ny maripana amin'ny tapany atsimo ny afovoantany sy atsimo atsinananosy rany tomany foibe famantarana ny mety ho toetry ny andro. Ahitana fiakarany kosa ny tany fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo rany tomana hatrany. Mihoatra ny fetrany OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Ahina ny fiakarany tany fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo rany tomany foibe famantarana ny mety ho toetry ny andro nanomboka tamin'ny 3 hatramin'ny 6 septambra nojerena. Mihoatra ny fetrany OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Inavinana itoy hiakatra izany ao anatin'ny 3 andro avy ka mety ankarary ireo olona marefo amin'ny fahalotoan'ny rivotra rany tomana hatrany. Somary hafapana ny andro amin'ny afovoantany ato anatin'ny 3 andro. Izy fidinana misongadina kosa ny maripana any amin'ny tapany atsimo ny afovoantany sy atsimo atsinananosy raha nitombany foibe ny famantarana ny mety ho toetry ny andro hatrany. Ho an'ny telo volana ho avy septambra oktobra novambra inavinaina hifanaraka na anatombo no ny tokony ho izy ny tany rotsakorana any amin'ny faritra Dianasa va ny ilany avaratry ny faritra Sofia sy Ambatosoa. Hifanaraka na ena no ny tokony ho izy kosa ny any amin'ny faritra Lanjorofo Boeny Betsiboka Alozo Mangorana Lamanga Itasy Fakinakaratra Bongolava atsinanany vadivavy fitovinany atsimo atsinanana ny ilana atsinanany faritra Moromanisy Matsiatra ambony. Tontolo ny fanatanjahantena kosa indray ho an-taranja baolakitra dia mipetraka eo amin'ny larana fahefatra vonjimaika ny Barea Madagasikara rehefa nanao atsala rainao iray tamin'ny Komoro omaly tao anatin'ny andro faharoa ny fifanitsanana ka na 5 mbola misy ny tokony aina ho ny mpanazatra roaroa ary mifantoka amin'ny lalao atao amin'ny Kombi amin'ny volana oktobra indray ny Barea amin'izao. Tsy maintsy misy ho izy ny mpilalao vaovao handrafitra ny Barea rany fanazavana hatrany. Nisaraka ady sala rainy horainy lalao tao anatin'ny andro faharoa ny fifanitsanana ny kanina 5 izay no nambaren'i Madagasikara tamin'ny Komoro omaly tao Tunisia. Raha fitinina lalao dia teo minitra 40 nanokatra ny isy Carolus loalarana malagasy. Irakirakin'ny ekipan'ny Lokomotive Plovdiva divisiona voalohany any Bulgaria dia tsika malagasy mbola tsy voaka ny baolina iavy reo dia manao ana mandaka fa matsika malagasy matin'ny Carolus izay le hoe minitra pasive 30 minitra taorian' izay kosa no nahita hirika tamin'ny alalan'ny kofrany komoriana ka nivadika isa izany sahala ray norayindrainy isa teo amin'ny fizaram-potoana voalohany izay ihany koa nitazana andakan'izao taka zao dia manao ana ilasan'ny kofran dia soa ihany farinjana malagasy dia manao taka mana dia iny ary ilay nolazaina teo a ilay asa minahita fanafiana tsara avokoa ny andaniny sy ny ankilany teo amin'ny fizaram-potoana faharoa saingy nanatombo ny Madagasikara kanefa tsy navita namadika isa ireo fanafiana ireo ka nisaraka ady sahala ray noray hatrany ny isa tamin'ny fifaranana lao. Ambaran'ny mpanazatra ny Madagasikara fefapaikady napetraka mihitsy ny fampidirana ny tendry izay ladaria tamin'ny fizaram-potoana faharoa mba hahafahana manamafy ny fanafiana saingy teo amin'ny famonom-bolona no lesoka tsy maintsy miomana
amin'ny lalao ionana amin'ny Gambia indray izao ny Barea Madagasikara rano mafisy ny mpanazatra roroatra any mitsy lesy izay ny zavatra natao a izay ny zavatra nandrasana tamin'izareo izay mihitsy lesy satria nasaina ohatrany hoe nre rano loika sy arono tato ny sisiny aloha rehefa tonga izy vola tokony hoe ny zavatra natao fa dommage tsy afaka namony volona tsika tsy afaka nyconcretize an'le occasion sy ny sisy tsika nefa taona deuxième état tamin'ny fortsika rehetra fa zao dernazo un point tsika mbola manana cinq matchs tsika afaka eritreretina tsara ny qualification zany hoe siely afaka ray volanao de efa anao amin'ny Gambia de retour tsika mbola aty ivelany any fa mbola fantarina io aizy tsika ny anao an'le izy miasa ndray zany ny fotoana akaiky de miezaka akaiky le fotoana tsy afaka mamorona fa zany hoe metisy eto de miteny tsy metisy mipilalao vaovao misy mipilalao vaovao zay tsy mbola fantatra hoe firina firy fa mpilalao vaovao manana ny toerana izay efa somary nyritsika nyreny Madagasikara efa elaela ihany ambarany filohana efamefa kosa fa tokony ambony hatrany ny moraly satria mbola misy ny lalao atreny abaria ao anatin'ity fifanana anty ary mbola ao anatin'ny fihazakazahana amin'ny fahazahoana tapakely etrehana ny kanina 5:30 ny Barea Madagasikara. Anisan'ny taolesiko ihany koa ny tsy nanaovana lalao teto Madagasikara noho isika tsy manan-kianjaka vitsy ireo mpanohana. Manolona izany indrindra dia manentana ny efamefa mba hijery aingana ny vaaolana ny fanjakana amin'ny hafahana manintsy ireo fotrafitrasa takiny kafa ao anatin'ny fotoana foy e ngambany hitatsika tokoa fa hoe somary mafimafy atsika aminao fa ny fitondram-panjakana zay anitana mihitsy an'ny fitondram-panjakana ray manontolo indrindraindrindra ranositra zay tokony andraikitra voalohany ho an'io tenaantsika mamasina io mba anao zay farahery anao an'leo fanitsiana rehetra zay andatahany kafa amintsika vitsivitsy sisany tsy vitatsika aminao fa amin'ny titondiany dia ho tanteraka asoma tsara ny fanitsiana n'izay demandy ny kafo zay. Mipetraka eo amin'ny larina fahefatra vonjomaika alohatreto ny Barea Madagasikara mivondrona a manaisa iray raha toka ny Tunisia no larina voalohany manaisa efatra raha ny Comore manaisa roa ary Gambia manaisa ray eo amin'ny larina fahatelo amin'ny volana oktobra ho avy izao kosa indray no iaona amin'ny Gambia ny Barea Madagasikara ao anatin'ny andro fahatelo ny fifanitsana ny kanina 5:20. Eo amin'izay tontolo ny fanatanjahantena izay hatrany teo amin'ny larana fafito sy larana fahadimy no nisy ireo malagasy nandritra ny fiadina ny ho tompon-dakan'ny Afrika teo amin'ny taranja karate fahombiazana ho an'ireo mpitsara sy ny mpanazatra ho an'ny malagasy nandritra ny fampiofanana ireo mpikasoka no imasoa ny federasiona malagasy ny taranja karate amin'izao fotoana izao ampandrosoana ity taranja ity ho ny filohan'ny mikirandrem-bolaza ary fidirakoto manarina. Tafaverina tany razanandro any ny delegasiona malagasy avy niatrika ny fiadina ny tompon-dakan'ny Afrika nytanterana tany Tunis sy renivohitry Tunisie. Raha ny vokatra azo tamin'ity fifaninanina ity mendrika raha nidingana vita amin'ny fampandrosoana ny taranja karate atreto ho ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja karate. Teo amin'ny larana fafito sy ny larana fahadimy nisy ireo malagasy nandritry ny fiadina ny tompon-dakan'ny Afrika teo amin'ny taranja karate, izany hoe nisy ny teo amin'ny raraka ny fiadinany medaly alimo, nisy ihany koa ny raraka teo amin'ny apahefadalana. Fombiazana ho an'ireo mpitsara sy mpanazatra kosa ny fifaninanana raha ho an'ny malagasy. Ny fampiakarana ny fahaizan'ireo mpitantana sy ny fampifananan'ireo mpikatroka no imasoan'ny federasiona malagasy ny taranja karate amin'izao fotoana izao ho fampandrosoany ity taranja ity ho ny filohany. Nitran'izay championnat zay a dia nisy ny arbitra koa nanao ny stage sy ny examen, nisy ny coach ary nisy ireo atleta antsika izay nandray anjara. Teo amin'ny arbitra aloha zany a ireo arbitra telo tsika dia ny roa izay efa juge B dia niakatra ho juge A, ny ray zany a vaovaovao nahazo juge B indray, zany hoe nahazo arbitra telo continental tsika zao a miampy an'ireo lay tatia tanindrazana tamin'ny championnat d'Afrika zao naesta teo. Ny coach antsika koa anakoroa izy menada dia samy coach continental ihany koa ny coach antsika. Teo amin'ny atleta ny enina antsika no tokony nandray anjara dia ny roa nanana olana ny datin'ny passeport teo amin'ny fangalana bie dia kadera izany a izay heritona izay efa nahazo io tamin'ny heritona médaille de bronze championnat d'Afrika kadea lelakata fa tamin'ity izy a fadimy teo amin'ny fiadivana an'le médaille de bronze no
nintsana izy teo koa ny tao amin'ny U21 kata lehilahy dia fahafito ifampiomli zany tamin'izay fanitsanan'izay U21 vehivavy anankiroa comité atsika ny moins de 50 kilos sy ny moins de 55 kilos zany hoe ifeno sosy itsika dia samy niady an'le teo amin'ilay médaille de bronze ndray feno soa dia resin'lay algériane teo amin'ny fiadivana zay médaille de bronze zay hifantoka any amin'ny fiadinan'ny tompontanankerantany indray ny malagasy eo amin'ny tontolon'ny fifaninana ny raisam-pirenena. Horaintsika ny voambolana. Ity indray voambolana ianarantsika mampiasa azy mitezitezo. Ny dikany eo mitezotezo dia hoentina ilazana an'izay miningoningina ny sady kaozatra na koa hoe lava mahi. Amin'ny teny frantsay no azandikana azy dia hoe elance. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fehezateny manaraka ity. Mitezotezo ny alakesika vokatry ny fambolen-kazo nandritra 20 taona ny sesy izay. Hitantsika ihany koa voambolana ohatra ao anatin'ity fehezateny manaraka ity. Efa toe-bata n'ilay mitezotezo raha isehatra eo amin'ny filatroana dia mety kokoa ny mitezotezo tahaka azy. Rehefa izay ro fatyantsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro ity voambolana hoe mitezotezo ity rehefa amin'ny teny malagasy araka ny tokony ampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafe azy. TV Plus Madagascar. Tonga koa zareo izy resika indray ny eoaraoe. Lessive Express no mora ampiasaina imbalon'ny sarony dia mahavita lamba iraiky vety. Satra foana lasala. Mora nefa kalitao tena tsara. Ampek Lessive Express. Mpekiany no mahavita anio. Sini. L'avenir est entre les mains des jeunes d'aujourd'hui. Le monde de demain est entre les mains de ceux qui rejoignent l'ESMIA. ESMIA, voyez l'université autrement. Sini. Hitanao ve hoe inona ny vaovao eny aminà ty eny? Vaovao daholo ireny. Afa-tsy ireo kahie gladiateur izay efa nampiasaina hatramin'ny fidirana. Kahie gladiateur hafa ihany ny tsara. Siny. Du farina, du chocolat, du lait, des noisettes. Du farina, une pâte à tartiner. Du farina, c'est très bon. Siny. Dentifrice, formula. Formula, nif salama smadio. Sini. Bijouterie ravaka mividy volamena. Manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveau TB Auric Box 3. Antananarivo mba ny pharmacie Pergola. Manolotra ho anao. Moteur. Action. Sarle ni mudah ni alam. Siapa lah? Masa tu dah, masa nak panah pakai cuci nasi boleh nak order nanti ni san. Jadi beli dalam tempat san kliyon sendiri. Siapa lah? Siapa lah? Masa no.
Fitaratry ny orinasa izay asanao fomba fandraisanao olona. Ataovy mazavatra ny tolotra, malala fomba. Coupé. Dans la boîte. Zay koa no metrako ny mandrapitafa mandrapiresaka amintsika rehetra tokolasy tompokovavy Gracia andre izay toerina hitondra antsika ny songadina. Sehatry ny fampianarana no entintsika ato anatin'ny songadina amin'ity alina ity. Mbola vitsy ireo oniversite miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana. Misy ny lalam-piofanana mahakasika ny intelligence artificielle eto Madagasikara. Atao anatin'ny entaona nefa dia misy foana malagasy mandray anjara amin'ireo fifaninanana robotika na eto an-toerana na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tsy ampy araka izany ny fiofanana ho an'ireo mpisehatra rapitaina amin'ny isan'ireo sapam-pampianarana misy ity lalam-piofanana ity. Na dia izany azy manomboka mahazovana ireo oniversite mampiditra ny intelligence artificielle ao anatin'ireo sampana misy ao aminy amin'izao fotoana izao saingy mbola vitsy izany. Eliza Hermanna. Efa manontaonany maromaro izahay no misy amin'ireo mpianatra malagasy mandray anjara ny fifaninanana mahakasika ny robotika na eto an-toerana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Manomboka mahazovana araka izany ireo oniversite mampiditra ny lalam-piofanana informatika sy intelligence artificielle ao anatin'ireo. Na izany aza mbola vitsy ireo sampam-pampianarana misy azy. Ilaina be amin'izao vanim-potoana mandroso izao ity sehatra ity raha nambaran'ny mpampianatra ao amin'ny sampana informatika sy intelligence artificielle. Maro ny orinasa tsy afa-miala aminy ary na ny asa sanana rehetra amin'ny ankapobeny mila azy ity avokoa raha ny fanazavany. Efa maro ihany koa ireo asa amorainy ny fisiny ity sehatra ity. Raha ho an'ity oniversite tsy miankina ity manokana, nisokatra ity taona 2020 ity ny lalam-piofanana mahakasika ny intelligence artificielle. Tatsoa ny demonstration resaka robotika mihitsy misy robot, misy karana robot, anaovana simulation tao dia misy ampy koa fitaovana manokana resaka impression 3D, zany hoe fanamboarana zavatra en 3D mihitsy misy produit ampidirina ao anatiny mandeha programma mihitsy dia iny no mitondra an'ilay impression rehefa avy eo. Izay izany anisan'ny nanaovana simulation tato fa tsy izay ihany fa misy ny intelligence artificielle izay efa anisan'ny vokarin'ny mpampianatra sy ny responsable parcours ataonay anisan'ny manampy be amin'ny resaka précision ohatra na amin'ny resaka domaine na fahasalamana raha ohatra afaka mijery ianao hoe ohatran'izao zao ny poids sy ny mombamomba ny tenanao dia asehoany hoe ianao zany ohatra zao zany ny karakteristika manokana amin'ny resaka domaine na misy resaka fahasalamana kely zany. Dia ireny zavatra ireny manampy be amin'ny fiainana andavanandro sy ny amin'ny asa. Ny fampiratiana mahakasika ny intelligence artificielle no tena be mpitsidika indrindra nandritra ny fampiratiana nataon'ity oniversite ity izay niompana tamin'ny sehatra isan-karazany. Dia izay ihany koa nentiko fambarana ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Mankasitraka antsika naraka izany hatra amin'ny faran'ny veloma tompoko.